Tafiditra ao anatin'izay fidiran'ny mpianatra izay hatrany moa dia tsy mitsahatra manome fahafaham-po ho an'ny mpanjifany ny mofoko manana tolotra vaovao ho an'ireo mpianatra noho izany ity orinasa ity. Telo taona izay no nisy ny vokatra mofoko teto amintsika. Niezaka hatrany nanantona ny tsirairay izy ireo anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ireo mpianatra. Misy ny tolotra manokana izay entin'izy ireo amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. D'accord, attention, izay moa zany ho andreo ankizy ireo anisaratsika mba afaka hiatrika taom-pianarana anankiray mombana satria mba amin'izay mba mitondra vatsy moa zany produit nutritif zareo mba ahafahan'zareo miatrika an'izay taom-pianarana zay. Dia izay ny anisan'ny antony namoahanay zany atao hoe tolotra 1+1=3 izay. En fait aloha zany tolotra ataonay dia tena mofo iresana na produit tena mofo dia tonga ihany moa zany nametrahanay amitia sorana ho an'ireo mpanjifa anazy arizay zay nametraka confiance taminazy arizay telo taona nisina izay fa raha tsy tony zany aroa tsy afaka miveratra ohatra zao zay surtout eto Antananarivo da tony sa succès dia araro ty tolotra ataonay 1+1=3 ty amin'izao rentrée scolaire zao satria occasion irainy izy ahafahana mame tombontsoa ho an'ny zanatsika ary ihany koa ho andray aman-dreny ankoarany dia mirahatra mpianatra tsara ho antsika rehetrareo. Marina fa manan-kery eny amin'ireo kioska mofoko rehetra ity tolotra ity izay aharitra mandritry ny telo andro izany hoe hatramin'ny zoma ho avy izao. Nomena tombony manokana ireo mpianatra amin'izao ankatoko ny fidirana izao ary anisan'ny mampiavaka ny mofoko ny habeany sady mitondra otrikaina ihany koa. Azo atao gote an'ireo ankizy na atao sakafo maraina ihany koa.